Mba henjana koa ry dada le cyclone gezany iny e. Tena Tamatave hono tena rava total mihitsy io. Angezan'ny inona lty? Gezan'io aho fa tsy hoe angezan'ny. Hay vie. Elah marina lesy tsy niaina an'izany zy. Aiza lesy ny niainanay an'izany Giralda 94 zany ry zandry? Mbola tsy teraka elah tamin'izany, mbola nitorotoroanay sy maman'i Litsany elah tamin'izany. Fa soa ihany aloha elah fa tsy teraka fa raha teraka elah tamin'izany elah maivakitsaka kely io, tsofin'ny rivotra nankany à Mozambika tany ngamba elah. Tamin'izany lesy tena teneniko an'lah fa io tôle io avy any à Majunga io, tsofin'ny rivotra mankaty Antananarivo. Neny ry dada koa mitantara dia asiana karibonetra be. Ahoana ny ahafantaran'i dada hoe avy any à Majunga io tôle io? Tsa! Inona lty nandaingako an'lah amzany e? Tonga avy any ny tôle to dia eo an-tokotanin'ilay hoe klindindindindindin basy, klindindindindin basy hay! Zany nataon'io tôle to dia fantatr'elah io avy any Majunga io zany nitontona teto. Na io tsunami io ara mbola zéro raha mihoatra amzany Geralda zany ry zandry e! Poteau an'i Jirama niala daholo, niongakongana daholo, tsisy niraisina na ny iray ary. Namorona poteau vaovao mihitsy indray eo tao aorianan'i Geralda eo izay vao hoe Madagasikara vaovao mihitsy. Tena henjana ihany izany ry dada raha marina a! Fa zany hoe ihany fa ty rangah mba ataovy sonia loha. Aiza hoe? 4 sur 20 ve ry zandry ny note-n'lah? Fa hianatra ny ataon'lah any sa ahoana? Ss. Ampafiriny tamin'i Geralda zany ry dada? Mba soniavo aloha iny fa aza atao an'izany. Za zany.